Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Ampifariana no iara-manatsia rehefako tratra ity fahadimy volana May ity. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny filazan-tsaramasinà araka ny Matio. Matio 20, Matio 20, andiny faha 20 ka hatramin'ny faha 120. Matio 20, andiny faha 20 ka faha 120 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Indro ny mpanompoka izay nofidiako, ny malalako izay sitraky ny foko indrindra, apetrako ao aminy ny fanahiko ary tory ny rariny amin'ny jentilisa izy. Tsy hifanditra na hiantso-mafy izy ary tsy hisy andre ny feony any an-dalana. Tsy ho tapahiny volotara torotoro ary tsy ho vonoiny ny lahin-jiro manetona ambara-pamoaka ny rariny ho mpandresy. Ary ny anarany no itokin'ny jentilisa. Ray Maso no manao masinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Ity andin-tsodramasina izay zara mofinaina ho antsika ity dia nalaina avy tao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany. Notsongain'i Matio izany ity andin-tsodramasina ity hanazavany ny maha-Mesia an'i Jesosy. Tsara ny marika fa ity Isaia 20 ity zany sy ireo andininy vitsivitsy, toko vitsivitsy ao an-damosiny toko 12, toko 13, toko 17 amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany zany dia miresaka namaminany momba ny fiaviany ilay Mesia. Isan'ny mampahatanjaka be ny faminanian'i Isaia mpaminany ny filazany teny meloa momba ny fiavian'ilay Mesia na ny fiaviany Jesosy zany hatrany amin'ny Isaia 7:10 raha moa izay fantatsika mihitsy. Ary dia izany ataontsika hoe faminanian'i Isaia mpaminany izany no nentin'i Matio nanazava fa fahatanterahany izany faminaniana efa ela izany i Jesosy. Nisalasala be mantsy ireo jiosy na ny marimarina kokoa mafy fo mihitsy ny amin'ny fandraisana an'i Jesosy Mesia. Hitantsika amin'ny toko 20 ity zany fandavana izany. Jesosy eto nanasitrana, Jesosy eto namonjy olona nandritra ny sabata, namonjy ilay lehilahy maty tanana, ilay olona paralysé zany. Kanefa tsy noraisin'ny jiosy izany fa vao mainka laviny ary niteraka fanenjehana sy fahakalana an'i Jesosy mihitsy ary ity fanasitranana nataon'i Jesosy ilay marary maty tanana anila ity. Matio zany eto dia tia hampiditra izay fanazavana izay manao hoe Jesosy ange fahatanteran'ilay faminaniana hoe ho avy ilay Mesia izay hanasitrana, ho avy ilay Mesia izay malemy fanahy, Mesia izay tsy eo ambany ziogan'ny lalàna fa hanafaka ny olona eo ambany ziogan'ny lalàna, Mesia izay hanao zava-dehibe ny olombelona fa tsy ny fomba, hanao zava-dehibe ny olombelona, ny fifandraisan'ny olona amin'Andriamanitra fa tsy ny fombafomba vavahana jiosy tsy akory. Koa raha ohatra ary ka mamerina mijery kely ilay Isaia 20 isika izay nakany Matio ity mofinaina ho antsika anio ity dia ity Isaia 20 ity dia mamerina raha ohatra zany ka mijery ny tany avanim-potoana izay atsika dia mamerina ny tokony hitokian'ny zanak'Israely an'Andriamanitra. Ny Isaia 20 zany dia manantitrantitra ny tokony hitokian'ny zanak'Israely an'Andriamanitra. Tokony hanana izy ireo toetra mahatoky, toetra hiankina ny feno amin'Andriamanitra. Raha amin'ny tenintsika hoe miankina eto dia milaza hoe midaraboka mihitsy rehefa tsy eo Andriamanitra. Noho izany dia ilay Isaia 20 dia manantitrantitra izay hampidaraboka ny zanak'Israely, hampidaraboka ny olona tsy manana an'Andriamanitra, tsy matoky an'Andriamanitra izay.
dia izay ataontsika hoe fanaovanao zava-dehibe ny fiankinana amin'Andriamanitra izay no lafin-javatra faharoa antony mahatonga ny Matio ny fito ety andininy ity mba hanazavana ny fahatanterahany faminaniana efa natao hoe Jesosy zany dia Andriamanitra azo itokina izay miankina amin'Andriamanitra zay miankina amin' Jesosy tsy mitaraboka zay miankina amin' Jesosy mandresy raha ohatra ka somary hojerentsika ao anatin'ny tontolon'ny Matio ny Isaia 40 de inona ny mpanao atsika amin'izao mofinaina izao amin'ny famatoron'ny Matio tsara zany eto ilay tontolo samy hafa tontolon'ny testamenta vaovao izay tontolon'ny fanjanahantany romanina tontolon'ny fahantrana tontolon'ny fanavakavahana tontolon'ny ara-pivavahana feno fahalovana ko aza zay ny testamenta vaovao fa ny testamenta taloha amin'ny Isaia 40 dia tontolon'ny fanarenam-pirenena tontolon'ny fahababoana tontolon'ny fahafoizana fietretan zanak'Israely fa hoe nafoin'Andriamanitra izy zany rehetra no araviny Matio ka tiatsika ho takatra tia no takatritsika eo am-pamakena ty mofinaina ity no zany dia inona ny tiany Matio takatritsika Matio zany eto dia manazava momba ny mpanompon'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ireo tontolo zay misy itoviana ireo na ny tontolon'ny testamenta vaovao zay tontolon'ny fangiry firiny ny mpanompon'Andriamanitra na ny tontolon'ny testamenta taloha zay tontolon'ny fijalian'ny mpanompon'Andriamanitra ny anankiray baby tany Babilôna ny anankiray zanatany politika zanatany Rômanina no zany dia manahoana ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin' zany tontolo izany voalohany dia asehony Matio zany fa ny mpanompon'Andriamanitra no fidin'Andriamanitra satria amin'ny 9:20 de mazava ny tenin'ny Matio eto nalaina tamin'ny Isaia indro ny mpanompoko izay nofo fidiko ny mpanompon'Andriamanitra izay no fidin'Andriamanitra miaina ao anatin'izany tontolo sarotra izany zay mitovitovy amin'ny tontolo iainantsika ankehitriny ko dia mpanompon'Andriamanitra tsy afoin'Andriamanitra fa mitoetra ao anatiny na mpitoerin'Andriamanitra ao anatiny ny fanahiny ny fanahin'Andriamanitra tsy miankina amin'izay tontolo misy atsika na iza misy atsika de ny fanahin'Andriamanitra ao anatintsika tsy ny toerana misy atsika akory no hoe toerana hitadiavantsika ny fanahy masina fa ny fanahy masina ato anatintsika tsika tsy mitady ny fanahy masina any amin'ny toerana tsy akory fa ny fanahy masina dia ato anatintsika ny fahadisoan'ny zanak'Israely ny fahadisoan'ny fivavahany testamenta taloha dia mitady an'Andriamanitra any amin'ny toerana anankiray mitady fanahy masina any amin'ny toerana fa eto dia asehoan'ny tompo fa ao anatina toe-javatra sarotra krizy politika ny zanak'Israely satria babon'ny fanjakana resin'ny fanjakana Rômanina zanatany babon'ny fanjakana Babilôniana ny Isaia tontolo krizy politika krizy ekonomika satria dia nandalo fahantrana fahasahiranana satria zanatany mandevozina krizy ara-tsosialy satria nanana olana be koa zany Jiosy teo amin'ny fifandraisana tsy fifampitokisana nisy koa ny krizy ataontsika koa hoe ara-panahy tamin'ivampotoana io dia ao anatin' zany no hamerenany Matio indray ny tokony hananany olona fitokisana an'Andriamanitra fa ny mpanompon'Andriamanitra de izao tokony hatsiaro fa ao anatin'ny Andriamanitra ao anatin'ny mpanompon'Andriamanitra no fidin'Andriamanitra ny fanahin'Andriamanitra ka tsy tokony hitady zavatra iankinana izy satria tsy misy zavatra azon'ny mpanompon'Andriamanitra iankinana eto amin'izao tontolo zao afa-tsy Andriamanitra izay tsy aiza-tsy akory fa ao anaty ny zavatra tontolo zao zay eny ivelantsika mpanompon'Andriamanitra hidaraboka avokoa tsy azo iankinana avokoa
na io ny tontolo-piarahamonina, na io tontolo politika, na io ara-pivavahana dia asehony matio sy asehony Isaia mpaminany fa tsy azo akinana fa mety ho rava. Ny tempolo tao Jerosalema, ny mandan'ny Jerosalema zay niankinany zanak'Israely rava. Ary ety amin'ny testamenta vaovao amin'ny tontolo izay nisian'i Jesoa, ny ainan'i Jesoa dia tontolo tsy azo akinana, na ny mpitondra fivavahana na ny mpanjaka tahaka andry Herôda dia tsy azo ny ankinana. Fa iza ihany ny azo ankinana? Andriamanitra. Ary Andriamanitra iankinan'ny olona, tsy any ivelan'ny tenany akory ka hitady azy ahatsiaro, hitady an'Andriamanitra ahatsiaro, fa Andriamanitra iza ao anatin'ny olona. Ary Jesoa efa nanafatra an'izay hoe tandreminareo mihitsy, fa isy teny aminareo hoe ary Jesoa ao midy eo amin'ny efitrano ao izy, atsy ambadika atsy izy, hamitaka anareo, handrobo anareo, iankina amin'Andriamanitra zay tsy fantatrareo, hitady an'Andriamanitra ny toerana zay handrebirebeny anareo, fa matoki fa ny mpanompon'Andriamanitra tahaka anao, nofidian'Andriamanitra dia ao anatinao ny fanahin'Andriamanitra. Ao anatinao Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy. Ny ataony ilay ratsy voalohany indrindra nefa nataony devoly voalohany indrindra teny manozongozona ao anatintsika, fa tsy manana ny fanahy masina isika, fa tsy ao anatintsika Andriamanitra zay diso tanteraka. Vao i Paoly manao hoe fanahin'Andriamanitra nge ao anatinareo e, raha tsy olona ny lavina ianareo, aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra, fa ny fanahy masina nge ao anatinareo. Ary ny fanahy masina ato anatintsika tsy miankina tamintsika, tsy tsika kely no nisafidy, fa Andriamanitra no nanaiky olona tamintsika. Mazava ho azy tenin'ny firazan-tsaramasinana Jaona toko voalohany, ary ny teny de tonga nofo ka nonona tamintsika. Tena afirmatif, tena mazava, entitra, tsy edikevitra mihitsy Jaona ny tena io teny hoe nanaiky olona ao amintsika Andriamanitra. Ny mpanompon'Andriamanitra no fidian'Andriamanitra miaina ao anatina karazana krizy eto ambonin'ny tany. Krizy politika hotsika teo, krizy ekonomika, krizy ara-tsosialy, krizy ara-panahy, isan-karazany, krizy ara-pifandraisana dia antitranterin'ny tompo. Fa eo akaikinao Andriamanitra, mahatonga anao afaka miatrika izany karazana krizy lalovana eto ambonin'ny tany zany, ary mitaonanao hanana fanantenana. Isaia toko 47:7 madio eto dia mitaona ny olona hanana fanantenana, satria ho avy lay Mesia. Efa tonga lay Mesia, fahatanterahan'ilay fanantenana zany de fanantenana zay tonga finoana. Afaka malala ao anatinao Andriamanitra, no zany sady manana fanantenana ianao no manana finoana. Ka na inona lalovana de matoki manana fanantenana, fa ny fanantenana zay hoentin'ny fanahy masina ao anatintsika mahatonga antsika manana fifaliana amin'ny fiainana isan'andro, ka mahatonga ny olona mametra-panontaniana. I Paoly manao hoe fa inona kay no anton'ny fifalianareo? Fa maninona isika ny faly isika, tsy hoe satria ny fifaliantsika niankina tamin'ny materielina, fa ny fifaliantsika nateraky ny fananantsika an'Andriamanitra ao anatintsika, izay manjary fifaliana amin'ny fiainana isan'andro. Fa ny faharoa lehibe zay asehon'ilay hoe Matthieu eto raha ny fidetediny tsotra masiny ty izy, ny hoe ny mpanompon'Andriamanitra ny fidian'Andriamanitra de mitoetra ho aminy Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahiny. Io fanahy io zay fanahy mitondra fifaliana, fanahy mitondra fandresena, fanahy mitondra fahazavan-tsaina, fanahy mahatonga ny olona manana faherezana, mahatonga ny olona manana fahasahiana, fanahy mampijoro azy ho tonga olombelona zanak'Andriamanitra. Tsy olombelona resy, tsy olombelona miondrika, tsy olombelona ziogainy zao tontolo zao, tsy olombelona fenjain'ny krizy, ny toe-tsainy, ny toe-panahiny, fa olombelona afaka satria manana an'Andriamanitra ao anatiny, ary de manana fifaliana izy satria Andriamanitra velona ny ao anatiny. Araka ny tenin'ny Paoly manao hoe tsy izaho intsony ny velona, fa Kristy ny velona ato anatiny. Fa lazavatra faharoa tsika teo dia raha mamaky ety andiny tsotra masiny ty isika, ny mpanompon'Andriamanitra no fidian'Andriamanitra, dia mpanompon'Andriamanitra manana fahalemem-panahy sy fitiavana.
ny filazany fidiny matio zany le teny Isaia manao hoe io mpanompon'Andriamanitra io na ny mpanompon'Andriamanitra tahaka anao de mpanompon'Andriamanitra tsy hanapaka ny volotara torotoro ary tsy hamono ny lahin-jiro manetona. Lay Mesia zany io mazava ho azy fa lay Mesia zay faminaniny Isaia mpaminany de io Mesia io Mesia tonga io zay Jesosy zany dia tsy hanapaka ny volotara torotoro ary tsy hamono ny lahin-jiro manetona. Rehefa miteny hoe volotara isika ataovy hoe karazana volo ohatrany hoe bararata na tahak'izany na bambo na ohatr'izany atao hoe volo eto mitovy ray fianakaviana amin'ny volo eto ny bararata ny volotara ny bambo sy ny sisa ary izy ireny rehefa ampiasaina amina zavatra maro samy hafa, ampiasaina amina fanorena trano na amina fanaovana tsihy na fitaovana an-dakozia na andavanandro ka rehefa maniry reny volo reny ka ndraindray tapaka ny lohana tapaka eo tenatenany izy de rehefa tapaka izy de tsisy ilana azy tsony, tapaka izy de mamono tena ho azy eo de ny atao zany rehefa tapaka ohatran'io izy asiana folaka ka tapaka dia ny atao de tapahana hatrany amin'ny fotony izy de misy solofony botra rehefa aveo satria tsisy ilana azy raha vao tapaka izy de tsisy ilana azy tsony, tapaka eo am-pijorono zany maniry de tapaka izy de maty ho azy ka raha avela maty ho azy eo izy mibahana de tsy mety fa ny ataon'ny olona de tapahany iny tapaka iny, tapahany any amin'ny fotony iny dia manjary misy solofony vaovao eo de hoy Isaia mpaminany manao hoe lay mpanompon'Andriamanitra lay Mesia zay ho avy hamonjy ny olona de zao tsy hanapaka an'izany volotara torotoro zany izy, volotara efa tokony ho tapahana satria tsisy ilana azy de tsy ho tapahany io, tsy ho ariana io zany ny dikany. Mitovy am'izany ihany le hoe tsy hamono lahin-jiro manetona teo amin'ny tontolon'ny Jiosy dia tamin'ny vanim-potoana antikite zany dia rehefa misy tam'izany moa menaka ny nampiasaina jabora dia misy lahan-jiro be na lamba iny zany atao lahan-jiro de rehefa diso mivoaka be iny lahin-jiro iny de manjary lasa masetroka be indraindray, masetroka be lay jiro zany lasa masetroka be lay jiro amin'ny ala iny lasa be setroka be dia tsy maintsy amboarina le izy mba tsy hanetroka eraky ny trano de ahoana no natao mba tsy hampanetroka eraky ny trano izy verenana tsofina lay lampy lay jiro zany dia reglena na amboarina lay lamba kely iny de tsy atao lava be mipotra fa atao fohifohy de am'izay fotoana zay tsy manetroka be izy, zany hoe eo le teny hoe tsy vonoiny lahin-jiro manetona de zao zany na de efa manetroka be ka tokony ho vonoina ary de zao tsy ho vonoiny lay Mesia. Iny andikan'izany lay Mesia mpanantena Isaia mpaminany ka niraisiny Matio eto lay andiny tsotra masina hoe Andriamanitra tsy mainka hamono, Andriamanitra tsy mainka hanapaka. Jesosy no tenany eo amin'ny Jaona manao hoe nahatonga an'i Jesosy eto amin'izao tontolo zao nke tsy ny hitsara tsy ny hamono le volotara torotoro hitsara na hamono lahin-jiro manetona fa izao tonga hamelona ny lahin-jiro manetona ka hahatonga azy ho fahazavana, tonga hampijoro ny volotara torotoro ka hahatonga azy ho toy ny fanjakan'Andriamanitra zay hazo maniry indray azo ampiasaina am'izay tiana ampiasana azy. Noho zany dia eto Jesosy zany dia fahatanterahany zay faminaniana zay hoe ilay Mesia de zao Andriamanitry ny fahalemem-panahy, Andriamanitry ny fitiavana, Andriamanitra manam-paharetana, Andriamanitra tsy mainka hamono, Andriamanitra tsy mainka hanapaka fa Andriamanitra mamindra fo, Andriamanitra miala nenina, zay Jesosy. Jesosy zany dia lay ala nenin'Andriamanitra, Jesosy lay irak'Andriamanitra, lay zanak'Andriamanitra tsy handrava fa hamboatra hanao fahariana vaovao ka na de efa manetroka tahaka n'inona lay lahin-jiro de zao tsy ho tsofiny akory, tsy ho tapahany akory, tsy ho vonoiny akory tahak'izany ko ny volotara torotoro. De manjary toetra antsika mpanompon'Andriamanitra rehetra zany, manjary toetra ny fiangonana zany, manjary toetra ny mpino zany hoe tsy mainka hitsara, tsy mainka hanilika, tsy mainka hamono fa mahana fahalemem-panahy miala nenina. Io atsika amin'ny fanoharana maro nataon'i Jesosy zany hoe de mandeha tonga teo am-pototry ny aviavy izy aviavy tsy mamoha, tonga tao amin'ny saham-boaloboka anankiray Jesosy dia misy tsy mamoha lay zanam-boaloboka, misy tsy mamoha ny voaloboka, misy te hamono ndrahana ny mpanompo voalohany no vonoiny lay
ilay mpiasa ny tany mboloboka ny tonga ny faharoa novonony, tonga ny fahatsarak'Andriamanitra mbola novonony ihany. Ao anatin'ireo tantara maro samihafa izay momba ny fanoharana dia anehoan'i Jesosy fa Andriamanitra dia Andriamanitra manana faharetana. Misy fotoana hoy Jesosy miteny fanoharana ny ray sy manao hoe avelao izy aloha fa aza mbola tapahana, omeo fotoana fa ho karakaraiko izy, asiako zezika izy, ho avaiko izy mba hamoy indray. Zay ilay Andriamanitra miala nenina. Zay ilay Andriamanitra ambarany Matteo hoe fa Andriamanitra ny fahalemem-panahy. Ary tahaka izany angelan'Andriamanitra amintsika mpanompon'Andriamanitra. Indraindray isika maika hanongotra ny vary, hanongotra ny tsiparifary, ary dia indraindray hongotantsika miaraka amin'ny tsiparifary ny vary. Tsaroantsika rehefa fanoharan'i Jesosy manao hoe tonga avany ny tompon'ny tanimbary dia namafy ny voatsara teny amin'ny tanimbary kanjo avy eo nisy tsiparifary niaraka naniry tamin'ny vary dia niteny tamin'ny mpanompony ilay tompo manao hoe tianao ve ny hanongotanay ny tsiparifary fa ianao ange tsy namafy voaratsy fa maninona misy voatsara ao ka raha tianao re dia aleo vonona izay hanongotra ny tsiparifary. Fa hoy ilay tompon'ny tanimbary manao hoe tsia, aza hongotanareo ny tsiparifary fa andreo dia hongotanareo miaraka amin'ny tsiparifary koa ny vary, satria tsy manana saina manavaka ianareo, tsy voavaka nareo zany. Raha mbola amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao tsy voavaka reo zany, mitovitovy ny vary sy ny tsiparifary, ary ny tsiparifary an'io mety ho vary koa raha pitso. Zay le ala nenin'Andriamanitra noho izany avelao any amin'ny farany ny fitsarana, avelao any am-parany vao hiavaka ny vary sy ny tsiparifary. Zay le hoe tsy tapahina ny volotara torotoro ary tsy vonoina ny lahin-jiro manentona. Eto toetra ny mpanompon'Andriamanitra tokony ho toetrantsika, ny manome fotoana iovan'ny olona. Satria tsy azon'ny olona ny hoe fa maninona ianareo kristianina, maninona no ohatr'izao toko, reny ve dia mbola velonareo ihany, reny ve dia mbola resahanareo ihany, reny ve dia mbola velonareo hanompo anatin'ny fiangonana, reny ve dia mbola raisinareo ihany. Satria ny mpanompon'Andriamanitra sanatria tsy hoe manamaivana ny nagoragora fa ny mpanompon'Andriamanitra ny taon'ny tompo hanana fahalemem-panahy, tsy hanapaka ny volotara torotoro, tsy hamono ny lahin-jiro manentona, manantena ny fiovan'ny olona. Satria ny mpanompon'Andriamanitra dia resy lahatra fa na iza dia samy efa lahin-jiro manentona avokoa. Saingy noho ny famindrampon'Andriamanitra dia efa tonga tsy lahin-jiro manentona intsony na manetroka intsony isika fa tonga fahazavana. Satria ny olombelona rehetra dia nanota avokoa ary dia samy efa volotara efa tapaka ka efa torotoro ka tokony ho ny tapahana. Saingy noho ny famindrampon'Andriamanitra dia tonga volotara mahajoro tsara ary azo ampiasaina. Dia resy lahatra isika mpanompon'Andriamanitra fa Andriamanitra manana fotoana hanovana olona, manana fotoana iovan'ny olona, fa ny andrasana amintsika dia vavaka. Tsaroantsika tsara ny tantaran'i Saint Augustin. Saint Augustin izay fantatsika ny tantarany, izay fony tanora, tsy nankato ray aman-dreny, nidoroka, mamo, tsy tsara fitondran-tena, nigagàn'ny olona tao anatin'ny herisetra. Zany anky tantaran'i Saint Augustin, ohatran'ny tantaran'ny Paoly ihany. Saingy ny vavaka nataon'ny reniny Saint Augustin nahatonga ny Augustin, hoy ny fitantaran'ny Augustin, nahatonga azy ho mpanompon'Andriamanitra. Noho izany ny zava-dehibe tia ho takatritsika eto izao, manana ny fotoanany hanovana olona Andriamanitra, ary Andriamanitra miala nenina. Andriamanitra miala nenina, tsy maika hitsara fa tia hanavitra ny olona ho ao anatin'ny fiainam-baovao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Afaka malala amin'ity talata ity dia ny tompony hanome anao fahazavana-tsaina ary hananao fanantenana fa ao anatinao Andriamanitra, mitoetra ao anatinao izy ary manome anao fiadanana sy fahalemem-panahy. Vavakantsika toratsoranao izay no amin'ny teninao izay manome toky anay fa Andriamanitra ny fanantenana ianao. Andriamanitra izay mitoetra ety am-ponay, mitaiza sy manitsy anay na ao anatin'ny tontolo feno krisy, ao anatin'ny tontolo feno olana izay dia atao aminao atsiary fa ao anatinay ianao, ao anatinay manome fahazavan-tsaina, ao anatinay manome fahatoniana ary indrindra ao anatinay manome fahalemem-panahy ka mahatonga anay tia namana, tia mpiara-belona, tia havana, tia tanindrazana. Da ny tontolo andronay amin'ity alarobia ity Tompo, ity talata ity Tompo, ho talata anjakan'ny fahasoavanao
sy ny fifalianao, anotona ianao amin'ny fiadanana. Ataovy mahavokatra ny asan'ny tananay ary anapaka eo amin'ny tokantranonay amin'izay rehetra ataon'ny tananay eny ny fiadananao Jesosy. Amen.